Ankafaliana indray tompokolahy sy tompokovavy nitsidihana ny tokantranonao amin'ity alina ity. Manolotra ny arahaba sy ny firariantsoa ho antsika mpanaraka tsy tapaka ny mety ho toetry ny andro eto amin'ny televiziona malagasy. Asainay am-panajana ianao tsy hisaraka aminay fa anjohy anay hatramin'ny farany. Tsy ampiandrasina ela ianao fa ny sary azo avy amin'ny zanabolana avy hatrany no indro ho entiko aminao. Raha hitantsika amin'ny sary izao dia aty amin'ny faritra avaratra atsinanan'i Madagasikara aty, izany hoe any Sahavara amin'ny marimarina kokoa no ahitana andrian-drahona matevina. Raha hitantsika amin'ny sary ihany koa dia misy an'ity rindrin-drahona ity ato amin'ny lakandranon'i Mozambika. Izy io dia manalefaka ny fitsoky ny rivotra saiky manerana ny nosy. Raha araka ny vinavina aloha dia vetivety ihany no fandalovan'izy io aty amin'ny faritra atsimon'i Madagasikara aty fa hisolo rivotra izay tsioka avy any atsimo izy io izay hitondra alon-drano ary mitondra onja vaventy ihany koa, izany hoe mety mahatratra hatrany amin'ny 4 metatra any ny onja hoentiny. Araka izany dia ampitandremina isika mpampiasa ny ranomasina izay mampiasa dia manomboka eto Morombe ka hatraty Mananjary aloha mba hitandrina manomboka rahampitso tolakandro ka ao anatin'ny 3 andro fa mety hampidi-doza ny fampiasana ny ranomasina ka ao tsika mba samy hitandrina avokoa. Toy izay ary ny mety ho toetry ny androntsika ary ho amin'ny rahampitso maraina. Hanorana tandrifin-drahona ny aty Anosy Be sy ny any Ambanja any. Ny ilany andrefan'i Madagasikara any koa, izany hoe aty amin'ny Menabe, aty atsimo andrefana ary ny tapany atsimon'ny Nosy iny dia hahazo izay orana tandrifin-drahona izay. Fa ny any amin'ny faritr'i Boeny sy any amin'ny faritr'i Melaka any kosa dia saika andrahona ny andro. Faritra sisa rehetra kosa dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro. Fa raha ho an'ny tolakandro kosa indray ary dia saika ho maina aloha ny andro aty amin'ny faritr'i Sava, ilany atsinanan'i Sofia, mpakatra aty Analanjirofo atsinanana ary hatraty amin'ny faritr'i Vatovavy Fitovinany aty dia ho maina ny andro. Fa ny eto afovoan-tany kosa, izany hoe ny eto Betsiboka, Alaotra Mangoro ary Analamanga dia mety hahazo rora-piso kely tsika raha ho amin'ny rahampitso na amin'ny alina any no mety hahazo izay rora-piso izay. Ny faritra sisa rehetra kosa dia saika hisitraka ilay oram-baratra izay mety arahan-kotroka mihitsy, arahana tafiotra ihany koa indraindray. Toy izao kosa ny maripana izay voavinavina aloha raha ho amin'ny rahampitso maraina. 14 degre celsius ny any amin'ny faritr'i Vakinakaratra. Ny eto Antananarivo kosa dia 16 degre celsius, raha manodidina 19 degre celsius kosa ny any amin'iny faritr'i Fianarantsoa iny. Morontsirak'i Madagasikara iray manontolo dia eo amin'ny 23 ka hatramin'ny 26 degre celsius eo ny maripana. Fa raha ho an'ny tolakandro kosa indray dia any Maevatanàna any no somary hanevokevoka ny andro izay mahatratra hatrany amin'ny 34 degre celsius mihitsy, fa ny eto amin'ny faritry ny afovoan-tany dia eo amin'ny 27 ka hatramin'ny 29 degre celsius eo. Fa raha ho an'ny morontsirak'i Madagasikara dia saika eo amin'ny 31 ka hatramin'ny 32 degre celsius eo. Misy mahatratra hatrany amin'ny 33 degre celsius mihitsy toy ny any amin'ny faritr'i Boeny sy any Melaka sy any amin'ny faritra atsimo andrefan'i Madagasikara any. Raha toa ary ianao hivoaka ireo firenen-dehibe ivelan'i Madagasikara dia toy izao no mety ho toetry ny andro. Ny any Nairobi no ahitana orana malefaka, fa ny any Paris, Milan, Johannesburg ary Bangkok kosa dia hibaliaka be hinga be masoandro. Ho an'ireo nosy kely ivelan'i Madagasikara kosa indray dia somary hanao andro mitankorana aloha ny any Comores, raha hanorana tandrifin-drahona kosa izany ho an'i Maurice. Ho lalovan-drahona kosa izany ho an'i Seychelles, fa ho an'i La Réunion dia hibaliaka be hinga be masoandro. Izay indray no azo natolotra tamin'ity anio ity. Isaoranay ianao nanaraka anay hatramin'ny farany. Mametraka ny veloma mandra-pitafa ho amin'ny manaraka indray tompokolahy sy tompokovavy. Izay avy aty amin'ny sampana fampahafantarana ny mety ho toetry ny andro kosa dia mirary herinandro finaritra ho anao. Veloma tompoko.